zanue nisia ni tokony fampiara ny fanjakana ny Jesosy asan'ny mpampianatra mpikaroka izay voafaritry ny vidy mpanjakana larana fahefatra andiny folo sy roanjato sy arivo tsipika sivy sy roa arivo mikasika ny indemnité de logement sy ny indemnité de résidence eo ihany koa ny olana maro samihafa izay manodidina ny tontolo ny fampianarana sy ny fikaroana aratsy asa amin'itony oniversité itony vokatr'izay a satria araka ny fahafantaranay dia tsy mitazona ny teny nomeny a ny fitondram-panjakana jovy tady voahitsakitsaka ny mahatany tandalàna ny Madagasikara satria ny lalàna izay natao a ny lalàna izay ny fanarahana tsy misy mpitanterahandro zareo ka izany ny antony ilana n'ilay fivoriambe tahaka izao a mba handraisana fanapahan-kevitra satria mantsy ny hevitry ny maro matakadavitra ary ny mikambana rahateo ny tompony manana azy ny amin'ny syndicat ka mitaka zany izahay tsy misy fifetra ary tsy mangatakano ny fampiarany fanjakana an'ireo zorona ireo raha tsy zany mantsy a dia voatery tsy fidina ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra rehetra hampiato ny fampianarana sy ny fikaroana manerana ny oniversité miankina amin'ny fanjakana eto aminosy ary ampitaina amintsika eto zao fa misy fivoriana tahaka izao ihany koa any amin'ny faritany a mba tsy ilazana hoe mafanafana daholo zany a ny oniversité enina manerana Madagasikara amin'izao satria fandindomi ny etsika mavaivay a fampiatoana fampianarana sy ny fikaroana oniversité raha itenytsika hoe ao anatin'ny firora dia maika irora zay angamba ny azo tenena satria inona ny antony a lalàna efa ela tokony nanampanterahana an'izy io kanefany a mety noho ny mahasahirana ny fitondram-panjakana na ihany ko hoe mety everiny zareo fa tsy laharam-pahamehana la izy a dia mangatakano ka ho anay kosa zany feno ny kapoaka tsy manaiky tsony ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ny amin'ny tsy mbola hanatanterahana azy io ka dia hitatsika eo zany a izay mety ho vokany satria izahay a efa ela ny andrasana ka dia tsy aritra anay tsony isaorana ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ra tsy antifika satria miaraka mitaky aminay ry zareo mikaro-baolana kanefa kosa zany satria tsy any amin'zareo ny vola tsy any amin'zareo koa ny fanapahan-kevitra farany a dia milaza miara-mahita izahay a fa tsy misy zany vokany efa nataonay ny fanatonana ny tompona andraikitra isan-karazana efa nantsoinay a ny tompona andraikitra ny commissionna any amin'ny assemblée nationale natonina ihany koa ny président ny antenimieran'ny olona tamin'ny zoma mba amaha olana kanefa n'izany a indrisy akory atao a fa mbola atetitsika lohatra amin'izao a tsy nahaza ombalony izany rehetrarehetra izany ka izahay vondrona ao anatin'ny sesesy a raha misy etsika tahako tony dia miezaka mandrakariva manaja ny ara-dalàna ary manaraka ny demarsa mifanandrify amin'izay lalàna velona eto Madagasikara zay.